Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Oh Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazanay. Oh Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panatanteraka laharana faha 34 a! Tohizantsika ihany ny hevi-panahy ny anarana hoe Madagasikara eo amin'ny S isika izao izay midika hoe sambatra. Araka ny Malakia toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo hoe, Fa ianareo hataon'ny firenena rehetra hoe sambatra, fa ho tany mahafinaritra ianareo, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Tena tsy tongatonga ho azy amin'ny hiram-pirenena ny hoe e sambatra tokoa izahay. Manana planina hahasambatra ny Malagasy Andriamanitra. Ny faharoa dia hoe i ivo fampandrosoana araka ny Isaia toko faha-enimpolo andininy fahatelo hoe ary ny firenena manatona ny fahazavanao ary ny mpanjaka mankeo amin'ny famirapiratan'ny fiposahanao. Izany hoe misy zavatra hitranga eto amin'ny firenentsika, tena hahatonga ny olona maro tonga eto Madagasikara, tsy fizahantany ihany an, fa tena fifohazam-panahy. Tena hoe ara-ekonomika ihany koa minoa ianao fa manana planina tsara ho an'izany ny firenentsika. Ary ny cas dia hoe kolokoloina araky ny Genesisy an, toko faha-26 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Mivania eto amin'ity tany ity ianao dia homba anao sy hitahy anao aho, fa ianao sy ny taranakao no homeko ireto tany rehetra ireto ka hotoviako ny fianiana izay nataoko tamin'i Abrahama rainao. Ao amin'ny Tompontsika dia lasa taranak'i Abrahama lasa ho taranaka voatahy. Minoa fa ny firenenao dia efa natokana ho an'i Kristy. Fiadanana e! Sambatra, eny sambatra, ny firenena izay manana an'i Jehovah. Lasanao i Madagasikara, oh Jesosy ô.